5G Battlema, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. El Mondes, Mitwan Karazana Fiararich, Armiant Kanetsaran. El Mondes, Itanou Chanoni Vovo. Vaolinna vaovao be? Vaolinna manolotra ho anao ny vaovao. Loto ny olanao, vaolinna ampiasaina. Taorin'ny fitorinana napetraky ny FMF tany amin'ny CAF momba ilay lalao ny aonan'ny Barea sy Kambi, nilazany CAF fa azo raisina fa tsy mitombona ilay fitorina ary ara-dalàna iny fanapaha-kevitra no raisin'ny mpitsara iny. Iamafy hatrany ny fahasairanan'ny mponina eny amin'ny faritra iva raha tsy misy fiomanana mialoha ho fiatrehana ny vanim-potoan'ny fahavaratra sy ny rivo-doza, olana isa-taona ny fiakaran'ny rano ary ny fanadiovana ny tatatra sy ny fanofana motopompo no vahaolana apetraka eny amin'ny manodidina, saingy misy hatrany ny sakana raha ny nambarany sy fokontany nanaovana fanadiadiana. Any ivelany, notanterahana androany 7 novambra taorian'ny faharavan'ny antenimiera-pirenena ny fifidianana solombavam-bahoaka tao Senegal, anavaozana indray ireo mpikambana miisa 560 eo manivon'ny antenimiera-pirenena ao an-toerany. Fidy mahery ny fitotapitrisa teo no nandrasana nandatsabato nandritra izany. Ny andinindinin'ireo avy hatrany ary. Manatitra ny araba tompo klasy tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny fampalalam-baovao amin'n'ity alina ity, manasanao hanariky izany hatramin'ny farany hanomboantsika ny fampalalam-baovao taorian'ny fitoriana napetraky ny FMF tany amin'ny CAF momba ilay lalao ny onany Baren'i Madagasikara sy Gambi. Nilaza ny CAF fa azo raisina fa tsy mitombona ilay fitoriana ary ara-dalàna ny fanapaha-kevitra izay noraisin'ny mpitsariny. Fanadidiana mikasika izay hoentin'i Gaeton Andriatsilavo. Taorian'ny fitarainana napetraky ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra na ny FMF tany amin'ny Confédération Africaine de Football na ny CAF mikasika ny fanapaha-kevitry ny mpitsara nandritry ny lalao ny fanaovan'ny Madagasikara sy Gambi ny 10 Oktobra 2024 lasa teo, andro faefatra amin'ny fifanitsanana kanina 5 Oktobra nanome ny valiny ofisialy ny CAF. Rehefa nojerena ny raharaha dia nanamafy ny vaomeran'ny mpitsara ao anivon'ny CAF fa ara-dalàna ny fanapaha-kevitra noraisina teny an-kianja na dia nisy aza ny fisalasalana teo amin'ny fitsarana ny zava-nitranga ka niteraka ny savorovoro. Nisy fahadisoana nataon'ny mpilalao malagasy tao anaty surface mialohan'ilay baolina novonoin'ny Ravelson. Izany no nanafoanana ilay but sy nanomezana kofron any Gambi. Rary ny ary anaty lalàna ireny zava-niseho ireny hoy izy ireo raha namaly ny FMF. May ary mijoalajoala ny hafa amin'ny valan-javaboary ao mandraka amin'izao fotoana. Raha ny fantatra, efa hatry ny omaly no natomboan'ny hafo ary ny toy androany izany. Mbola tsy fantatra kosa treto ny antony natonga ny firehetana sy izay tompony andraikitra amin'izany. Ny azo antoka dia fahavoazana goavana ho an'ireo valan-javaboary sy ho an'ireo karazan-java-mananaina hita ho an-toerana izao firehetana izao. Andrasana araka izany ny mety ho fivoaran'ny vaovao mikasika izany ary izany ampitaina aminao atao anatin'ny fampalalam-baovao hatrany izany. Lafim-baovao hafa kosa indray, lafitra ny ezaka hafana mampitombo ny tany vokabary eto Madagasikara manoloana ireo olana maro lafy mbola sedrainy ankamaroany ireo tantsaha ankehitriny. Ny fampitombona ny vokatra izay tsy maintsy miankina feno amin'ny fanjakana ra ny fanazavana. Fanadidiana. Tsy maharaka ny filan'ny malagasy manerana nosy ny vokabary eto amintsika amin'izao fotoana manoloana ny fitombony mponina sy ny tsy fampiny ny velaretany azo volena. Mbola misedra olana maro ihany koa ny ankamaroany ireo tantsaha antony tsy hahafahana mampitombo ny tany vokabary eto an-toerana. Ny fampitombona ny tany vokabary izay mbola mila ezaka goavana eto amintsika na avy amin'ireo tantsaha izany fa indrindra avy amin'ny fanjakana. Tena misy lesarany ny arabola, ny engrais, ny ambioka, ny fitaovana ary ny fampisamboram-bola. Ireo izany dia tsy takabasy amin'ny mpamboly amin'ny ankapobeny fa tsy maintsy misy fijerena manokana. Ankoatr'izay moa amboly tsika, amboly vokatra le izy nefa
tsy maintsy jerena koa ny lalana moahana azy satria raha raisina araka ny tarembarika fotsiny dia manana ny ampitsika fa saiky tsisy ny lalana tsisy ny lalana dia tsy maintsy jerena manokana zany rehetrehetra zany a akoatra ny tsena tiana amaranako azy fotsiny de hoe firenena rehetra zay nanana maizy azy amin'ity resa bary ity erany zao tolo zao dia tena misy tanany fanjakana nanome tohona sy tena nanafo be ny tantsaha fa raha le tantsaha amin'ny heriny fotsiny ehe de nofinofo tsy lasa lavitra tsika tsy aivina tepoka maro no mila saraina sy arenina raha iroso amin'ny fampitomboana izay tany vokabary izay ny mpitondra fanjakana itony toerana isan'izany ohatra ny fanajariana tany vaovao ahafahany ireo mpisehatra mamboly eo ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana izay isan'ny mampitsoakan-daharana ireo mpamboly findramonina ty andrenivohitra ny politika ny rano ny fampitofana ho an'ireo tantsaha sy ny maro hafa iamafy ny fahasahiranana ho an'ireo mponina eny ambany tanàna raha tsy misy ny fiomanana mialoha iatrehana ny vanim-potoany fahavaratra sy ny rivo-doza hoy ireo mponina teny ampefiloha ambody rano nanaovana fanadidiana olana isan-taona ny fiakaran'ny rano ka ny fanadiovana ny tatatra sy ny fanaovana motom-pompy no vahaolana apetraka iny amin'ny manodidina saingy misy hatrany ny sakana onina ambarany ny sefokontany kristian dimby no mitatra ny antsipirian'izay ho mafy ny fahavoazana sy ny fahasahiranan'ireo mponina eny ambany tanàna raha tsy misy ny fanomanana mialoha atrehana ny fotoam-pahavaratra sy ny rotsakorana hono nambaran'ireo mponina teny amin'ny fokontany ambodirana pefilohandroany isan-taona izy ireo no miaina ao anaty rano maloto sy fotaka ka nairan'izy ireo ny tompona andraikitra isanjokajiny ny fotoanany fahavaratra moa ety aminay a de tena betsaka ny rano ny lalandrano tsetsina ny tatatra zany tokony hodiovina hosokafana fa reny tena mahatonga an'la rano miakatra sy ohatra zany lalana aloha fitaintainana satria mamotaka ndraindray koa ny arabe misy rano miangona ohatra izay ny ao an-tokantrano ianao zany efa miaina ao anatin'ny tokantrano misy fotoana tena misy tafiditra ao an'nytokantrano mihitsy ny rano maloto maloto mihitsy dibidranony ankamaroan'ireo trano fonenan'ireo mponina eny ambany tanàna rehefa vanim-potoana ny fahavaratra ho fisoroana izany no antony anofan'ny fokontany motopompy hamoahana ny rano saingy olana treto ny fividianana ny solika ampandehanana azy ho ninambarany sefo fokontany eo ambodirana pefilohandroany zao aloha zany zay a matetika isataona dia mampiasa motopompy tombony amin'la izy moa zany mba hoe manamaivana ilay fidibohan'ny rano amina toerana sasatsasany eto any amin'ny fokontany fa fahasahiranana ho anay ihany koa nefa n'la izy satria amin'ny lafiny anankiray a eo amin'la resaka solika zany no mavesabesatra kely kokoa ary mety tsy ho zaka mponina na tsy ho zaka min'ny fokontany ary satria ny olana zao ohatra hoe raha mampiasa motopompy tsika de mampiasa adin'ny 200 atsika mahalany ro 10 litatra izy a ny mponina nefa ny raha mangalanao arivo ariary de mieritseritra izy hoe ho ritra la rano ambalany amin'la lalana an-dànany moa de izay zany ny olana kely ho anay ihany koa amin'ny fampiasana anazy iny aretiny rano miakatra fotaka ary fofona maloto ireo amin'ny akapobeny no miandro ireo mponina eny ambany tanàna rehefa vanim-potoanany fahavaratra antony anamafisana izy ireo ny antsoavo ny tokony hijerena vahaolana matipaiky mikasika izay fiakarany rano izay isan'ireo fatrarombefolo voasokajo gaizana vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro ny fatraboeny izay ateraky ny dortanety izay isan'ny manimba ny tontolo iainana ihany koa ho an'ny fatra maro ogo manokana toerana hitana ireo pepiniary géan tao an-toerana nonasiana fantsona fakana rano ho fiatrehana sy fisoroana ny mety ho fisiny antso fisiny afo anjaroubert kolomajanga tafiditra ao anatin'ny faritra 200 iara ny gaizana ny faritra boeny vokatry ny dortanety ataon'ny zanak'olombelona eo ihany koa ny fiovaovan'ny toetrandro ateraky ny fahasimban'ny tontolo iainana tranga izay iarahny rehetra mizaka toy ny hafanana miompampana tsy fampin'ny rotsakorana na be loatra ny faharitran'ny loharano sy ny maro samihafa tsy misy afa-tsy ny fiovan'ny toetsaina ho sarim-piaro amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ihany anefa no hahafahana manarina izany satria tsika dia tafiditra ao anatin'ny faritra 200 zay iaran'izay gaizana zay midika zany fa efa tandonindoza antsika zany amin'ny resaka fiovan'ny toetrandro ny resaka dortanety any de zao amin'ny fotoana ohatran' zao zany izy ny tena mampaseka azy misy antony maromaro eo ny antony tena misy mihitsy hoe manao fananinana tao noho ny sabotage zany misy ndray ho an'ireny amin'ny manamorina ny lalam-pirenena reny ray misy le afo ateraky ny pitsigara zay ho an'ireo mpandeha
de misy ihany koa ho an'ireo olona mpanadio tany de noho ny akamona zany de dorana mba malakilaky satria kamy le mibarina kamy le misoroka de alaon'izy ireo mandoro de tsy voafehiny afony de lasa mihitatra lasa miteraka fahapotehana zavatra marobe de izy io zavatra iainantsika ho tapitanana ny mahajanga io tsika monimonina hoe tsy ampy ny rano amin'ny mahajanga satria ny ato ny rano takatra efa tsy mahatosika antsoa satria miaritra ny reny rano de inona tsy ampy rano antsika ny mahajanga tontolo iainana ny mahatonga an'io noho ninona tsika ihanyny mandrora metsilany amin'ny zavatra misy amin'ny zavatra zay ataotsika eo ka zay ny tenenana antsika hoe ny rehetrarehetra de tokony samby saripiaro amin'izany resaka tontolo iainana zany raha ho an'ny faritra boeny manokana de azo lazaina ho maromaro ihany ny velaratany nambolena zanakazo ripaky ny dorotanety tamin'nyity taona ity misy araka izany ny paikady napetraka ny rana tamin'ireo mpiara-miombina antoka ho fisoroana ny dorotanety raha ny fanazavana rehefa maina ny tany ty toerana ty de toerana anisan'ny masiakafo rehefa tonga ny fiampotoana ny famonoana afo zay raha vanim-potoanany afo na de afo tokony voavona ao anatin'ny fotoana fo iara de mananika hafahafahany amin'ny adiny telo adiny efatra noho ninona zany noho ny tsy fisiana rano misy ny fitaovana enti mamono fa ny rano mihitsy ny tsisy mananika any ambanjabeany zay afo aty amin'ny kilômetra ohatra aty amin'ny 22 kilômetra na ohatra aty amin'ny 18 kilômetra any amin'ny 30 na 35 kilômetra any any ny maka rano andeha amonjena an'ity amin'izao fotoana zao zany de voavazany olana zany misy matoka fa marobe ny tombontsoa azonay aty amin'ny direjy indrindra aty amin'ny ministera amin'ny fipetrahan'ity forazy zay raha miasa amin'ny zareo avy ao amin'ny groupy ecocare zay manampy ny direjy mirosoatrana amin'ny fikarakarana ireo zanakazo ety amin'ny pépinière géante ety Marougo mahajanga ho fanomanana ny fambolekazo amin'ny volana desambra izao ny tompona andraikitra ho fampiroboroboana ny fiarovana ny tontolo iainana ovahin'ny mpanao gazety Henri Florion ao anatin'ny fandarana manokana eto amin'ny Cool TV FM aorian'izao fampalalam-baovao izao ny kandida ho ben'ny tanàna mitondra ny larana fahatelo amin'ny kommune ambanivohitra Bongatsara Tsirandriamiantasoa fandarana manokana izay iresahana manokana mikasika ny viana entina amin'izao firotsahakofidiana izao sy ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny ary ao ary nisy antonany mahakasika izay inona ny mety hitanao fa fototra ny olana mampahatra ny voaka malagasy akehitriny nlay mpitondra fanjakana ve sa nlay ataontsika hoe lay inisiativa na lay finiavana politika an'lay mpitondra sa lay olombelona mihitsy no tsy manam-pinavana anasoanylay vahoaka ao atonatiny zao a zavatra tsapako amaolom-pirenena atray mahatonga na andray andraikitra amin'ny fampandrosoana ny firenena voalohany aloha dia diso lalana ny firenentsika efa tsy rafitra hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena intsony a ny rafitra hitantanana ny fiainam-bahoaka amin'izao ntsika miteny izao ka le rafitra misy eto dia ny filora tsy mandrava rerony nanome fahefana ny vokon'olona fa ny taoarinan'izay dia anarana fotsiny ihany ny vokon'olona ary tatỳ aoriana dia lasa andromasom-pokon'olona sisa ny vatandehilahy ka raha andromasom-pokon'olona ka mandeha ny tsy fandriam-pahalemana izany andeha amon'ny tena andromaso bokon'olona eo ny jiolay manafika anao miaraka amin'ny fitaovana ny sabatra sy ny sisa ny andromaso bokon'olona kafe sy mofo nomena azy raha misy azy dia ny any koa tompokilasy tompoko vavy no entina miseta ao anatin'ny dokafoy ndao ary Avec Canal+, chaque jour est une fête. Allons-y. Jusqu'au 31 décembre, réabonnez-vous vite à votre formule actuelle et bénéficiez de 30 jours à tout Canal+. Et oui, un feu d'artifice d'émotion vous attend sur les chaînes Canal+ Ciné, Novelas TV et Novegas. Vivez des événements sportifs inédits avec la Ligue des Champions, la NBA, les sports de combat et sports mécaniques, sans oublier les dessins animés pour petits et grands. N'attendez plus ! Réabonnez-vous pour avoir 30 jours à tout Canal+. Efa ela nanasako lamba fa ity vovon-tsavony Pauline ity efa misy kely fotsiny anie dia efa ampy e hoay ary tena mandroatra be a malefaka ery lamba tsy mila mikosika be akory sady tsy manimba tana Pauline 4 formule matanjaka miaro ny loko mampangirana sy manamanitra ny lambanao mandroatra be mahavita lamba betsaka sady manitra Vaolina anitra vaovao floral sy exotique afaka nadiovana fitaovana fa ihany koa toy ny fiara fitaratra lovia ary karo Vaolina vaovao be floral exotique lavande original loto ny olanao Vaolina PC
eo ambany fiahiana Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andry Rajoelina sy Andriamatoa Prime Ministra lehiben'ny governemanta Christian Tsay, ny ministeran'ny fizahantany sy ny asa tanany, ny ofisy pirenenan'ny fizahantany eto Madagasikara ary ny ivotoeram-pirenenan'ny asa tanana malagasy dia manolotra antsika ny tsenaben'ny fizahantany andian'ny fahavalo sy ny andian'ny voalohany amin'ny tsenaben'ny asa tanany izay atao eny amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina ny faharaiky amby roapolo, roa amby roapolo ary telo amby roapolo novambra efatra amby roapolo sy roa arivo. Mpikarakara fivahinianana amin'ny sehatra amin'ny fizahantany sy mpanao asa tanana matianina maro manome lanja ny vita malagasy no izaramintsika ireo tolotra isan-karazany mandritry ny telo andro. Andao izahan'ny Madagasikara, andao anjifa ny vita malagasy sy izy vidibidiran'ny mpiara-miasa projet pi taraiky le mail makape ti tsisy connexion ti tiasy tenisy mosa dady lofo mirenin le bêtisy anaovana recherche. Misotra ny ve hoany trondro e? Soko ve marian' izany? Pi puissance S moins 1 fois sinus de pi. Mila mi-télécharge fiche fa trop be ty miaro tory ty. Ndri, fa le risaotra zareo rehefa ho teneniko hoe hampiditra fibrine. Fibrine? Fibrine e! Tolotra vavao be any Telma 49,000 ariary fotsiny dia efa manana fibre optika ao an-trano sady maimaimpoana ny équipement sy ny installation. 49,000 ariary ho a! Tonga va aingana eny amin'ny Telma shop akaiky anao. Mamerina ny araba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa indray ato anatin'ny tapany faharoa sady farany fampalalam-baovao. Mbola manasana ao an-trany anaraka izany rehetra amin'ny farany anohizantsika ny fampalalam-baovao. Fitsangatsanganana maimaim-poana miaraka amin'ny vady aman-janaka izay mitentina roa hety sy iray tapitrisa ariary ary mivahiny amin'ny hôtely 3 étoiles izy sy misafidy faritra misy ny soatransa plus eto Madagasikara. Ireo no lokagoavana azony ilay mpanjifa tsara vitana avy ao Antsirabe tamin'ilay fisariana ny lalao tombola goavana izay nokarakarai ny soatransa plus. Fanadidiana hoentin'ny andriniriana ary Andriamiarisoa kolo Antsirabe. Totosany asabotsy fahaenina amby folo volana novambra efatra amby roapolo sy roa arivo lasa teo teto Antsirabe ny fisariana tamin'ny lalao tombola goavana izay nokarakarai ny soatrans plus. Araka izany dia mpanjifa efatra tamin'ireo mpanjifa manodidina ny telopolo sy dimanjato mahery izay manana carte de fidélité soatrans plus no afaka nandray anjara tamin'n'ity lalao ity. Fisariana efatra no natao teo masin'ireo polisy de jeu ka ny telo tamin'ireo voasarika dia nahazo fitsangatsanganana mandroso sy miverina ho an'olondro maimaim-poana amin'ireo toerana misy soatrans plus eto Madagasikara. Ny mpanjifa tsara vitany izay nahazo ny lokagoavana fahaefatra farany kosa dia mpanjifa avy eto Antsirabe izay nahazo fitsangatsanganana miaraka amin'ny vady aman-janany maimaim-poana amina hôtely 3 étoiles ary misafidy amin'ireo faritra misy soatrans plus eto Madagasikara izay mitentina roa hetsy sy iray tapitrisa ariary. Sariana fahaefatra zay lazaireo tena goavana dia ny fiantohana tanteraka ny fitsangatsanganan'ireo fianakaviana zay voakasika tamin'iny fisariana iny dia miarabany Andrianary Jaona moa zany zahay a zay mponina eto Antsirabe fa izy no tsara vitana nahazo an'ilay loka goavana izay fitsangatsanganana izay itoany soatransa tanteraka zany a ny sarandalana ny hôtel 3 étoiles mandritra ny toanoi na izy a eta toerana ihany na izy a andeha amonjy sisin-dranomasina. Atreto dia misy saraky ambi folo ireo toerana ahitana soatrans plus manerana ny nosy ary ny fitaterana no tena nahafantarana azy. Amin'izao fotoana izao dia marobe ireo tolotra izay no manana soatrans plus ho fanomezana fahafahapo an'ireo mpanjifa eo amin'izay lafiny fitaterana izay raha nambarany tomponandraikitra trany. Atreto moa zany a ny soatransa dia fitaterana olona ny mampalaza anazy fa mitsika miteny zao zany a dia efa misy koa ny fitaterana entana zay toerana rehetra misy ny soatransa mitatitra olona dia misy ny mitatitra entana dia misy koa ny fanofana fiara zany hoe location de voiture mazatra antsika ato anatin'ny soatransa na io fiara majinika na io fiara vaventy dia efa misy ihany koa ny navety zany hoe rehefa tsy te andeha amin'ireny taxi publika ireny ianao a dia misy an'izany atao amintsika misy ny navety afaka aterina any an-trano ianao afaka alaina any an-trano dia ohatran'izay koa ny resaka colis a efa manana ihany koa tsika ny remisazy sy ramasazy zany hoe tsy voatery tsy sahirana ntsonytsika rehefa miara-miasa amin'ny soatransa fa taterana tokoa ny filantsika mpanjifa. Ny fomba fandraisana anjara moa zany dia misy an'ity carte fidélité ity ity zany a dia misy tomboka voyage zany hoe raha mahita mahavita voyage roapolo anao dia aterinao ty
carte fidélité tia ao amin'ny responsable biro de anisany manao indray ny tombola amin'ny heritaona ianao. Araka izany dia mbola mitohy ity lalao tombola goavana izay nokarakarainy Soatrans Plus ity ary amin'ny volana novambra taona 2023 indray no anaovana ny fisarihana manaraka. Voankazo mitondra vokatsoa maro eo amin'ny lafin'ny ara-pahasalamana ny poire melon, saingy mbola vitsatra eto no mahafantatra azy io eto amintsika indrindra ny eto Antananarivo renivohitra. Antony tsy mampandehafiry ny tsenany ity voankazo ity ho ny mpivarotra nanaovana fanadidiana. Fanadidiana. Ankoatra ny fraise, isan'ny voankazo vokatra betsaka amin'ny kommune Ambatofavalo, distrikana Tsimondrano ny poire melon. Mbola vitsatra eto no mahafantatra azy io eto amintsika raha toa ka voatabia azo angivy be matetika no heverany ny maro azy. Ay, betsaka betsaka eny ambony tômôbila ary mbola misy manontany tômôbila mandalo manontany hoe inona ny anaran'io. Tsy mividy izy fa manontany ny anarany fotsiny, mahaliana azy ilay mijery an'ilay izy etsy eroa ery misy daholo dia manontany izy. Mbola betsaka ny tsy mahafantatra azy. Izy nefa raha betsaka mahafantatra azy mety andehandeha kokoa izy satria ilay izy tena betsaka fanafody tena aingana mihitsiny tsy fahafantarana. Izay ilay sakana tsy fahafantarana dia misy mieritreritra ny olona hoe voatabiazo be angivy be fa tsy mieritreritra izy hoe fanafody io fa mety roborobo ihany izy raha be ny mahalala. Misy koa moa ny olona izany mitsotra hoe tsy fantatra dia manontany e. Fa misy nefa matahotra hoe zavatra tsy fihinana io fa ohatra ny hoe zavatra mbola andrahoana atao laoka ohatra izany ny fahafantaran'ny olona azy. Ny fihinanana poire melon izay mitondra vokatsoa maro an'ny fahasalamana raha tsy laza afa-tsy ny fanadiovany dra ny aretim-bavony sy ny maro hafa raha ny fanazavana trany. Tombontsoa ny fihinanana anazy manadio ra izy, manala aretim-bavony izy, manala diabeta. Ny olona misy arety kokoa tsara mihinana azy dia manao traitement ianao fa tsy hoe mihinana indray andro dia ho sitrana. Sako mijoro vavolombelona fa mivadiko izao tena tratra ny aretim-bavony a. Nanao traitement an'io izao izy tena tsy dia maninina izany tsony efa taloha hoe misy an'izany hoe torana hoentina ny dokotera nefa izao izy tsy dia maninina izany tsony mihitsy. Raha marary ary izy ohatra ny hoe eniny mamolo volo fa tsy manao ohatran'ilay manatorana azy taloha tsony. Mila manao traitement izany ianao fa tsy hoe mihinana indray andro dia ajanona. Raha iverenana, azona efatra kilao eo raha tsara karakara ny fototra poire melon iray. Ny poire melon izay mitovy amin'ny fahavokarany fraise ihany, izany hoe vokatra isaky ny volana zona, tsy tia fahavaratra fa ihany koa mitovy amin'ny fambolena voatabia ny fambolena azy raha ny fanazavana trany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray no tanterahina androany taorian'ny faharavan'ny antenimiera-pirenena ny fifidianana solombavim-bahoaka tao Senegal anavozana indray ireo mpikambana misa 550 eo anivon'ny antenimiera-pirenena. Mpifidy mahery ny fitotapitrisa eo araka izany no andrasana ny datsabato mandritra ity fifidianana ity. Ankilany isan'andrasana ireo senegale aorian'izao fifidianana izao ny fanaovana laharam-pamehana ny sehatry ny fanabeazana, ny fahasalamana ho an'ny zanak'izy ireo, ny fanomezana asa ho an'ireo tanora, fa indrindra ny ampandrosoana ny firenena. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no manakatona ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity. Arahinao aorian'izao fampalalam-baovao izao ny fandarana manokana hiarana amin'ny tsiry Andriamiantasoa, kandidaly nomero fahatelo ao Bongatsara. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. We'll be right back.
Vaolinna vaovao be. Vaolinna nanolotra ho anao teo ny vaovao. Loto ny olanao. Vaolinna PSN. El Mondes, mety ho an'ny karazana fiara rehetra ary miantoka ny hatsarany. El Mondes, izay présenté ny vaovao. Des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le Journal TV.